I get that doesn't have nothing to do with it. And the first thing you know, you'll be getting clearing up. Afatra ny torin'ny mpaminany William Marion BRANHAM, mitondra ny lohateny Demonolojia tapany voalohany, Sehatra Ara Batana, ny valo jiona 3:750 tolakandro, tao Connersville, Indiana, USA. That just shows you that you are alive and become a being, and it's alive and becomes a being, and you're of God and it's of the devil. Fa izaho tsy izao ny fotoana voalohany anaovako an'io tamin'ireo fivoriana rehetra nataoko hatramina teo amin'ny sanasa. Fotoana vaovao ty lasy Rala Baxter ary Rala Bosorta dia any Inde na any Afrika. Fa Rala Baxter tsy haiko izay misy azy, nisy toerana nalehany ary lasa nandeha sisa rehetra fa izaho sy bilirery no eto. Koa dia nandalo fotoana nafinaritra zahay, nifo fotsiny mamony dia mihinana. Koa toa tahakan'ny tsapanay fa vitanay miaraka amin'ny fanampin'ny tompo. Vitanay samy rery ny sanany fivoriana hatramin'ny farany. Zay no antony nahafaly ahy raha nahita fanitatra kely zany ho an'izay antony zay. Inoko fa nampy antsika anao an'io ny tompo. Ankehitriny fantarareo fa misy tiako ireo mpandamindra eto amiko. Manana lalahy malala vitsy aho, Bosworth, Baxter, Lindsay, Moore, misy 10 izy rehetra, Van von Blomberg. Tena lehilahy mahafinaritra tokoa izy ireo. Saingy Jean zava-misy rehefa manana andian'olona tafangony ianareo, manana ny heviny anankiray, manana ny azony anankiray, izay mifanohitra amin'ny fiheverako indraindray. Koa matsiaro tena manana fahalalana ankehitriny ka afaka hanana fotoan-dehibe. Amoritra tsara ny tanàn'akanjo ary rotsaka fotsiny aho ka hihinana. Mieritreritra ny amoritra tanàn'akanjo aho ka hanana fotoan-dehibe. Natiora ny baiboloko voalohany. Tamin'ny alalan'ny natiora ny ianarako an'Andriamanitra ary mahay manjono aho. Oh, tiako ny manjono. Moa ve ka tia manjono ianao ry zazalakely? Raha tia manjono ianao ka tia ny reninao dia ho zazalahy mahafinaritra. Fa na dia ny fivapoko aza dia tsy nanala an'io rehetra io tato amiko. Koa andray andro aho dia teny amin'ny tendrombohitra teny nanjono tany. Eny ho an'ity zazalakely ty ihany zao. Fa nanjono teny amin'ny tendrombohitra teny aho. Ho an'ireo zaza-madinika kely koa mazava ho azy izay mipetraka eto. Nanjono truite aho. Ary mahafinaritra rehefa lohataona anakeo toy izany ary aho. Nisy truite teo amin'ilay lavaka teo anilany, hainareo tsara toy izany sady nideran'ny tompo no nandalo fotoan-dehibe. Niorakoraka aho indraindray, nalefako ny aranjono. Inoko ny fiorakorahana. Amen, inoko tokoa. Satria fantatro fa misy zavatra mandrobaka ka miteraka zavatra eo amiko fotsiny zany. Koa dia somary lasa lavidavitra kely aho tamin'ny maran'io ary rehefa tafaverina aho, nisy zavatra tena nagaga. Misy berabetsaka io fahatry io any New Hampshire. Nanana fitobina kely aho teo amin'izay nanjoloko ary nisy tranolay efa tota nivelatra teo. Tranolay ho asa mirery, efa tota no nipetrahako. Fa ny bera mainty no isan'ny zavatra di indrindra amin'izay misy. Koa dia nisy reniny bera anankiray miaraka tamin'ny zanandroa niditra tao ary nakorotana izy ireo tanteraka ny tranolaiko. Eny, ahoana hoe ianao ny tokony ho nataoko tamin'io bera io? Ry tovovavy kely mena vola etsy aoriana, ireo ariana io. Tena tokony ho nenjehako izy io sa tsy zany? Fa zao no nataony. Niditra izy, nipiaro no rava ny tranolaiko dia naparitany ny rehetra ary nohaniny sakafoko rehetra tao. Sady nataony izay nafinaritra azy. Koa noho ny tonga aho dia lasa izy ary nantsontsony mafy ireo zanany. Dia nandositra niaraka taminy zanany anankiray fa ny anankiray tsy nandositra. Nipetraka teo fotsiny izy, todika nanome lamosina izy toy izao. Fa nisy zavatra nataony ary tsy nisy zavatra teto an-tanako afa-tsy famaky kely efa tota izay nanapahako azy malemy nanodidina teo. Koa nandositra somary lavidavitra izy, toy ny hatretsy amin'ny rivotra tokany telefôny letseria angamba. Dia nipetraka teo izy, niantsoantso mafy an'io bera kely io nefa tsy nitodika tamin'izany mihitsy izy io. Petraka teo foana izy. Hoy anakapo, inona nataony zanany kely io? Nanatona akaiky aho. Nefa natahotra ny anakaiky loatra, natahorako fandrao rangotiny aho koa tsy nahita azo aho nefa fantatro koa fa vita ny ananika koa. Tsy nakeo akaikiny loatra aho satria fantatro ny toetrany bera. Koa dia nanatona kely fotsiny aho mba fantatrareo ve ny zava-nisy. Eny, tiako ny crêpe. Firy aminareo zazalahy tia crêpe? Oh la antitra ihany koa. Hitako fa nanangana ny tanana izy ireo. Tiantsika rehetra ny crêpe. Tiako tokoa zany. Ary tiako rarahana tantely zany. Noho ny mahabatista hainareo tsara. Izay no tena tahira antsika tahaka izao. Hainareo tsara dia ny tantely hainareo tsara. Koa enoy, tsy hoe afafiko zany fa tena tsoboko tanteraka, tena araraka eo mihitsy mandra-pahatonga no feno sy matevina tsara. Tsy hoe amafazako kely etsy sy eroa fotsiny. Tena rotsaka eo mihitsy fenoko tantely tsara ny rehetra. Koa dia fantarareo tsara, nanana sinina tantely ateo, sinina tantely 2 litatra. Fa tena tiany bera lelafina tantely. Koa dia niditra teo zanany kely io ary nesono ny saron'ilay sinina tantely. Dia nipetraka teo toy izao izy
sady ny finy teny an-tanany toy zao le siny kely teo aminy tsy hainy ny fomba finanana an'io toy zay mety ataonareo eny dia natsofony mafy tao fotsiny ny tanany kely ary nolelafiny toy zao io nolelafiny zany de nitotika izy mba hijery ahy fa efa tena nipetaka ny maso keliny ny kipo keliny efa tena nalama tsy nisy toy zany tamin'ny tantely peraka teo fotsiny izy sady nalefa ny taontanany noho nolelafiny ny mafy arak'izay mety ho vitany toy zao ny tantely ola nieritreritra ny fivorina mahafinaritra fahiny teo am'fany masina ny tenako raha nosokafatsika tsotro zao misiny natsobitsika atao amin'ny fitehirizana an-tanantsika ary nolelafintsika tsara tsy akijanona hainareo tsara nolelafintsika tsara tsotro zao fa fantarareo moa no tena nampimety am'izany rehefa avy nakan'izay azo nalainy io zanankely io de natsipony lay siny ary nandositra ny ala teo izy ary fantarareo zavanitranga nanomboka nolelafiny lay renina bera sy lay zanaka bera anankiray izy koa analany tantely teo aminy koa dia angamba ho zavatra toy zany fivoritsika antenaiko mba ahafahatsika milaza hatrany amin'ny hafa ny forotsahany voninahitra andriamanitra amintsika eny ary faly aho raha mahita an'ireo ankizy madinika tiako mitantara zavatra toy zany aminareo ara-pitso ariva angamba dia anana fotoana kokoa isika ka afaka iresaka misimisy kokoa tiako niresaka zavatra amin'ny dada sineny ankehitriny iresaka ny amin'ny demonolojia isika ao amin'ny salamo 3:1 voalohany hatramin'ny 3 vakitsika ireo andinireo saiky mahalala ny zany tsy anjery ny mpitoro teny sy ny mpiangona rehetra na ny mpamaky baiboly misaorany tompo ry fanahiko ary zay rehetra atao anatiko io misaorany anarany masy misaorany tompo ry fanahiko ary azay misy adononao ny fitahiny rehetra zay mamela ny elikao rehetra zay manasitrana ny aretinao rehetra tiako tsikatrareo ny eto ny rehetra io zay mamela ny elikao rehetra zay manasitrana ny aretinao rehetra ankehitriny afaka nodrika alohantsika fotoana fovetsika eny ray any an-danitra misatranao zay zao marainy zao ny amin'ny maheto anay misatranao zay ny amin'ny reto ankizy madinika mipetraka manodidina eto reto de ireo lehilahy sy vehivavy ho an'ny ampitso raha misy ny ampitso raha maritry jesosy areto raha io mangataka zay ny itahinao anay ankehitriny raha iny fa miresaka ny amin'ny teninao zay eto sy ny amin'ilay favalo lehibe anananay dia satana mangataka zay andriamanitra ny amelanao anay iroso anady ka hovonga ny tafaray amin'ny herin'andriamanitra ny eto mba hanohitra azy zao arivo zao eo amin'ny faritra tsiraray misy azy tompo ka aneo aminy fa tsy manana zoara-dalàna mihitsy izy fa Kristiny nandresy azy teo amin'ny toeranay teo Kalvari fony izy maty ary nendahina ireo fanapahanaka ny sorona teo amin'ny satana ny fahefana rehetra nananany ary andriamanitra omeo amin'ny fahendrena sy fahalalana zay ankehitriny mba halala sy hanazava amin'ny olona hoe ahoana ny mety hafantaran'izy ireo ny fomba hasitrana azy sy ny andreseny any satana amin'ny anaran'i Jesosy no ivavahanay amen ankehitriny iresaka mandritra ny fotoana fohy ny amin'ny demonolojia isika mandre matetika any amin'ny demoniany nareo indry raha pitso ariva no mety amaranantsika an'izany tiaka 2 andro amin'ny terinandro tia raha ny marina mba hitorinany amin'izao koa na fivorina takariva 2 andro mba hiresanany amin'io ankehitriny ny zavatra voalohany inona moa ny demonia mare olona maro miresaka any amin'ny demonia nareo fa eny ny demonia devoly dia samy avy amin'ny teny ray ihany ary amin'ny anglisy zany dia natsona hoe tormentor ny zavatra mampahory dia demonia zava-dratsy iray izy voalaza eny ny baiboly ankehitriny ho an'ny ankamaroan'ny olona maro dia karazana boky tranainy fahiny zay ny vakiny ny dadabe sy nenibe na zavatra toy ny hoe tsy misy lanja loatra intsony io ho an'ny olona antitra zany sy sisy kanefa diso zany ho an'ny olona rehetra io fa demonia dia papahory zay mampahory antsika koa misy demonia miditra ao amin'ny ain'ny olona ary zany dia raha ny fehezanteny ilazana azy dia ho amin'ny zao ny fomba ilazako azy ny demonia zay miditra ao amin'ny aina dia zavatra zay mampahory ny aina matetika anareo ny mety mahita olona verisaina eny mety olona ny vafo izy io feno ny fany masina nefa verisaina tanteraka na de zany azy hitanareo marony zany tsy misy ifandraisany amin'ny aina mihitsy io papahory zany hitanareo zavatra mampahory azy reo eny ny aretina rehetra ilaitsika aloha ny mahita fa ny aretina rehetra dia avy amin'ny devoly tsy andriamanitra ny avin'ny aretina tsy misy aretina avy amin'andriamanitra indraindray andriamanitra mamela satana mametraka aretina eo aminareo toy ny tsorakazo mba hamerenana anareo ao an-tranon'andriamanitra rehefa tsy makatoa azy ianareo fa ny aretina raha ny fiandohany dia avy amin'ny devoly azonareo etreretina aveo hoe isy olona iny fa ny andriamanitra raitsika any an-danitra no hiavin'ny zavatra toy ny hoe aretina sy fahafatesana fa tsy zany izy hatramin'izay ary tsy zany mihitsy
avelan'andriamanitra isany fahafatesana noho ny tsy fankatoavana mamela ny fahafatesana isy andriamanitra toy ny voalazan'ny mpanoratra hoe ny antokana azo ny fahafatesana tao nafatotr'andriamanitra eo amin'ny fiarafilanjana zany ka misitona antsika eo amin'ny fanatrian'andriamanitra de nipino nefa lay teny hoe fahafatesana de midika hoe fisarahana o jesosy zay mandreny teny ka mino zay naniraka no manana fiainana mandrakizay ary hoy izy zany fananganana maty tsy fiainana zay mino ana de maty aza de ho vela indray ary zay rehetra velona ka mino ahy de tsy ho faty mandrakizay ary manatitra vatana eo amin'ny fahasatsika zay tsy misy fahamasinana avy ny tsiraray avy amintsika nefa tsy faty mandrakizay izy ankehitriny raha jerenareo tsara ny fotoana ny tenenany ny amin'ny lazarosy hoy izy matory lazarosy ny mpianatra zay olona tahaka atsika nanao hoe raha matory izy de ho tsara ihany miala sasatra no tiany lazainy raha ny fiheveran'izy ireo nefa tonga izy ka nyresaka tamin'izy ireo araka ny fiteny hoy izy maty izy zay no inonareo azy nefa voalaza hoe andeha amoa azy aho amoa azy tanareo nefa ianareo ny maty dia midika hoe misaraka ankehitriny raha misy aminareo ny anankiray amin'ny fianakavianareo na nytoy zany ka ho faty izy io raha niovafo izy ireo dia tsy maty izy ireo raha eo amin'ny fomba fijerin'olombelona saingy tafasaraka amintsika fotsiny izy ireny nefa eo amin'ny fanatrian'andriamanitra tsy maty izy ireo sady tsy afaka ho faty tsy hain'izy ireo ataony ho faty o jesosy zay mandreny teny ka mino zay naniraka no manana fiainana mandrakizay ka tsy ho tsaraina fa tafafina ny ala tafafatesana ho amin'ny fiainana koa dia tsy afaka ho faty izy ny zavatra rehetra tsy mety maty mandrakizay dia tsy afaka ho levony fiainana tsy mety levony zany ananany zany satria efa nomen'andriamanitra azy io ary eto tsy noho ny famendrehany fa noho ny tsy nisy fepetra zany omen'andriamanitra azy io miantso andriamanitra tsy misy mahay manatona an'andriamanitra raha tsy efa niantso azy andriamanitra ho jesosy tsy misy mahay manatona raha tsy miantso azy ny ray mitaona azy tsy marina ve koa dia andriamanitra ny rehetra hiditra am'izany misimisy kokoa nga misika ara-pitso ariva satria tia nazava ny am'ty zavatra momba ny aretiny ty aminareo aho mba ahitanareo fa nisy fotoana isika fony tonga tsimboka atao amin'ny rainy dadabe atsika fantatrareo zany malalo zany ny dokotera fa nareo ihany koa ho anareo mpamaky baiboly fantarareo fa nanomboka atao amin'ny dadabenareo ny tsimbokaina mba ho tonga tsimboka ary napita avy amin'ny dadabenareo avy eo nakao amin'ny rainareo avy eo tamin'ny raininareo ary de indro anareo ankehitriny mariny zany na dia ny soratra masina aza mampianatra zany indro misy soratra masina ho anareo raha tianareo inoko fa voalaza hoe levo dia ny andony fa folo-karena fony izy tao anatin'ny abrahama zay rainy dadabeany tsy marina ve koa hitanareo fa efa nisy tany aloha tany lay tsimoka fa ny ainareo dia efa natao talohan'ny fanorenana zao tontolo zao fony nahary ny olona araka ny endriny manokan'andriamanitra ny fanahy ny olona tsy hoe olona iray araka ny endriny manokana fa olona araka ny endriny manokana hitanareo avy eo dia lasy vavy nanaovany azy ireo talohany nanaovan'ny olona tao amin'ny vovotany akory azy iriko ny ananatsika anjara androany tolakandro mba akatsika fotoana tsara iverenana amin'io ahitana ny nataon'andriamanitra eny eo andelandelan voasoratra zany saingy rehefa hitanareo dia mivoaka eo zany ka mifanitsy amin'izay voasoratra hitanareo ny fomba nataon'andriamanitra tany ambolo an-tany ny zavatra nataony teo sy ny fomba nidina ny teto an-tany ary ny fomba nanaovan'ny olona araka ny endriny aveo dia nitodika andriamanitra ka natao araka ny endriky ny olona mba hanafitra ny olona koa rehefa nanao ny olona araka ny endriny andriamanitra dia olona fanahy izy io ary dia aveo tsy nisy olona hiasan'ny tany dia nahary olona avy amin'ny vovotany izy eny re mpanisa andro sy ny sisy reo olona mikaroka sy mitady tao lapaty fahiny sy ny sisy ka mininy amin'ny fivoarana misy karazana fivoarana maro ny loko misy fivoarana eo amin'ny tenany olona fa tsy hoe sely iray ny aviany rehetra tsy tompoko satria ny vorona de efa vorona hatramin'ilay fotoana mihitsy zay nanaovan'andriamanitra azo vorona ary ny rajako de efa rajako ny olona de efa olona marina zany eny nyresaka fotoana foy tamin'ny dokotera ray tao Louisville aho hoy izy fa ry pastora BRANHAM resaka ny amin'ny fomba fanaon'ireo teratany any Afrika aho ny fomba finanan'izy ireo fa midina fotsiny izy ireo eo amin'ny isandreo zavatra mahatsiraviny indrindra tamin'izay fahitanareo ny finanan'izy ireo an'io raisiny fotsiny zavatra efa aloha misy olitra ao anatiny hotsakotsaniny fotsiny io reo olitra sinsisy tsy mampaninina azy mihitsy hitanareo hoy sotrony io rehetra io tsy mampaninina azy mihitsy natoy io izy fa ry pastora BRANHAM tsy olombelo reo oloreo hoy aho tena izy reo azo antoka fa olombelo izy ireo hoy aho ny zavatra manakaiky indrindra ny olombelona eo amin'ny bibidia dia ny gidro ary efa efatra ry fotoana ny zahanareo nampiteniteny any gidro io nefa tsy vitany zany hoy aho satria tsy afaka eritreritra izy tsy manana zavatra eritreretana izy afaka ampianarinareo zavatra kely toy ny soavaly izy ibaiko azy akavisy akavanana na nisy solomaso eo aminy na mpifokasigara azy na aizany mitondra bisikileta hitaingina soavaly nanao zavatra toy zany nefa toy ny baiko soavaly akavisy akavanana ihany zany na eo amin'ny alika na zavatra toy zany hoy aho biby izy io nefa vela
avelao hoany afarany Afrika indrindra eo am'izay foko tena dia indrindra eo aminy de ny fokony Bushman de hoy angamba ny razany dia tsy mbola nahita olona fotsy mihitsy natoy zany ny antokana mba fatany tsy hainy akory manavaka ny tanana akavia amin'ny akavanana ny mihinana ihany mba fatany ary hoaniny zay rehetra mety ho azony tanana nofolombelo zany na zavatra hafa tsy mampanina azy io mila mihinana fotsiny izy nefa avelao andray an-tanana azy amin'ny fahadimy taonany fa hiteny anglisy tsara sy andray fianarana tsara io amin'ny fahadimy amby folo taonany nahoana misy aina ho aminy nataon'Andriamanitra olombelona izy io sady tena manana zony andre filazantsara na de indray mandeha azy toy zay nitoritsika eran'ny Amerika rehetra eo amin'ny olona ombeny nefa miangavy mandresy lahatra sy ny sisa avelao izy andrian'io indray mandeha fotsiny de jereo izy fa ika sy azakazaka faingana hoe amin'ny altara hitanareo eny tompoko ary zay no tapoky raha lanitra atriny rehefa mieritreritra ny Afrika sy ireo tanana kely mainty mampalahelo mitsangana manao hoe raha BRANHAM averendrainy amin'ny Jesosy mampalahelo misy zavatra mihetsika atao anaty kato sady mirehitra raha vao mahazo vola ampy dia hoany ihany koa izay ny zavatra ataoko amin'ny vola rehetra azoko sy ny sisa Andriamanitra mahalala afa-tsy izay mety hoe hoaniko ihany ary ny olona matetika ny manome akanjo ary ferako amin'izay tena ilaiko arak'izay azoko atao fa alefako avy hatrany amin'ny tahiry ho an'ny asa misionera izay fa nifanarahako tamin'ny fanjakana fa tsy andoavako hetra io raha vao matafangona 3 na 4 na $5,000 dia nivatsiva hoany ka hitory filazantsara amin'ireo olona izay fantatro fa tsy maintsy hanadina anahy amin'izany andro zany ary ho fantatro ny avaly eo ny fanaoko rehefa nakeo amin'ny tanàna iray aho nanao fivoriana lehibe aho fa iny fony nanam-bola be izy ireo ary nanao fitoriana lehibe izay mitetina $10,000 maro nomeko ny vokivokomena sy ny sisa zany eny sanatria tsy manakena azy ireo fa nakeny amin'ny arabe niaraka tamin'ny fiara $4,000 izy ireo sady dia mondra be ny bokitry ny vozinakanjony fokasigara ka $10 isan-kerinandro tamin'ny volany marary no tsy tompoko sanatria zany ary reto karaha vao tafavoaka ny tanàna fotsiny tena dia ataon'izy ireo olirolera sy ny maro hafa toy zany zimbazimbany sady aratsiny ilay fivavahana ny tohananay tsy tompoko raisiko an-tanana zany sady eo anatren'Andriamanitra zay mpitsara ampiasaiko amin'ny asa filazantsara any zany koa dia fantatro fa amin'izany andro zany dia rehefa ilaiko ny anao tatitra ny amin'ny fitantanana nataoko dia ara-dalàna no nampiasana azy tena mariny zany satria tsapako fa ny fomba fanaoko eo amin'ny olona ny fomba fanaoko amin'Andriamanitra fa ny fihetsiko manoloana anareo ny fihetsiko manoloana ny Kristy ary ny fihetsikareo manoloana any dia mitovy amin'izany ihany mariny zany manoloana ny Kristy koa ny fahitana ny olona toy zany ary ny fahitana fa misy olombelona azy izay manana aina tsy mety maty ka tsy afaka ho faty tsy afaka ho levona tsy afaka hanao zavatra hafa fa tsy hanana fiainana mandrakizay izay omen'Andriamanitra ambony indrindra araka ny sitrapony anareo ary koa eny eto avelao ho anitsikely an'izao fotsiny na ilaza zavatra misy olona andeny ka anao hoe raha BRANHAM de calviniste tsy zany aho calviniste raha tahiny ka mbola ao amin'ny baiboly ny calviniste saingy rehefa mivoaka ny baiboly ny calviniste dia arminianina hitanareo inoko ny amin'ny fanamasinana ary inoko ihany koa ny amin'ny calvinisme saingy izy roa reo nanendaka taony anankiray ny ray de lasa anaketsy nanendaka taony anankiray ny ray de lasa anakely raha tsy hoe ny bokin'ny Efesianina mba hampody an'izany ka ametraka ny eo amin'ny toerana izay nomen'Andriamanitra azy de safotifotsika kanefa samy manana fampianarana izy roa saingy mamaka sady tsy mahetsika eo ny tsiraray toy zany ny olinasa ny calviniste ihany koa ny arminianina eny misy zavatra marina nanany calviniste inoko zany fa ny fampianarana calviniste izao no inoko dia ny amin'ny aro inoko fa manana aro marak'izay ny fiangonana zay rehetra mpamaky baiboly dia malala zany satria fa nilaza Andriamanitra fa iseo tsy misy tsiny zany tsy marina ve koa dia hoeo zany tsy marina ve ny fiangonana dia voaro mandrakizay koa ao amin'ilay fiangonana ve nareo zay ny zavatra manaraka raha ao amin'ilay fiangonana nareo tsara zany voaro miaraka amin'ilay fiangonana ianareo saingy tsaratsara ho anareo mijanona ao amin'ilay fiangonana ary ao na fomba idirana ao amin'ilay fiangonana amin'ny fandraisan-tanana ve tsy ny fametrahana ny anaranareo amin'ny boky ve tsy tompoko fa na iray nanaovana batisantsika rehetra ho tena iray ary io teny io dia fantsarain'Andriamanitra teo Kalvari dia ny tenan'i Jesosy Kristy ary vita batisa ao amin'ny teny io amin'ny alalan'ny fanahy iray isika manana aro marak'izay isika raha mbola ao amin'ny tenan'ny Kristy hatrany ihany tsy misy afaka hampisaraka atsika tsy misy afaka hikasika atsika raha mivoaka anareo dia sitraponareo ihany mavoaka anareo saingy azo antoka fa raha ao amin'ny tenan'ny Kristy anareo dia azo antoka toy nitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty nitsangananareo ihany koa asa efa vitan'Andriamanitra zany izy tsy mahay manoty ianareo ianareo mety ho mpanoty masonareo saingy raha ao amin'ny Kristy dia tsy mahita zany Andriamanitra satria ny fanavotany ny amin'ny ota ny rano no nanao fanavotana ny amin'ny otako teo hitanareo tsy mahay manota izay nateraka Andriamanitra ny tsy manota satria tsy mahay manota izy mitoetra ao anatiny voan'Andriamanitra hitanareo fa sitrany ny rato manao fadisona izy azo antoka fa sitrany ny eny eo ny iaika an'izany raha tena kristianina izy atao zany raha manafina an'io izy dia maneho ny tenany izy fa tsy nisy na inona na inona hatrany voalohany tao anatiny marina zany tsy misy na inona na inona ao anatiny hatrany voalohany fa raha tena kristianina izy eto ane mambolé voambary amin'ny tany fa ho voambary hatrany io mety isa hidraty sy ny maro hafa manodidina azy nefa voambary ihany io raha mbola hoe misy hatrany tsy marina ve ary raha tena nateraka ny fanan'Andriamanitra ny olo iray dia tsy anatiny sy velany izy na miemotra sy mandroso na eo amin'izao tontolo izao avy eo eto tsy tompoko tsy hoe misy andro anareo adratsy ary voambary anareo
nareo ny apitsiny iny tsy manana toy zany eo amisa Andriamanitra eny tompoko raha nateraka ny fanan'Andriamanitra anareo dia kristianina nareo manomboka amin'ny fotoana io mandrapatonga ny mandra-piala nareo areo dia tsy mety maty miaraka amin'Andriamanitra nareo marina zany raha amin'ilay fiangonana ankehitriny andesika to iresaka ny amin'ny lafiny fahafatesana eny ahoana nafahan'ny olona eo amin'izany maizy azy zany eo amin'izany toerana zany ka mety arary satria tsy mbola navotana ny vatanareo tsy navotana ny vatanareo na to inona aza na to inona fahatsaranareo na to inona fahadiovanareo ary na to inona famasinanareo na to inona fanananareo ny fanamasina eo amin'ny ainareo ihany zany ary ny an'ny ainareo dia mbola tsy vita tanteraka hatreto mahazo fitahina fotsiny zany ny teny fikasan'Andriamanitra zay satatra ny famonjenantsika sangeto raha tsy ananantsika ny satatra ny fitsanganantsika ka tsy misy fanasitranana avy amin'Andriamanitra dia tsy hanana antoka mihitsy aho mba anaporofo amiko hoe misy ny fitsanganana tovy amin'ny hoe raha tsy mivelona tampoko Kristy raha ilaiko ny mandray an'io eo amin'ny fototry ny fijery teolojika ny amin'ny zavatra lavitra any ka ilaiko inona anoany toy zany io eny dia somary tsy hanana antoka any amin'io ary zay natonga tany Afrika tany rehefa nanantony izy ireo indro nisy misionera nisy teo zay nitondra an'ireo teratany amanarivo ny maro teo nefa ny sampy tany manga kely ratsy sy sisa teny amin'izy ireo vokatry ny nandrenesan'izy ireo fotsiny lafiny ara-tsaina ny amin'ny baiboly marina zany tao amin'ny fiangonako ary dia nisy batista metodista presbyteriana niditra tao izy rehetr'ireo saingy rehefa hita ny herin'Andriamanitra fa tonga teo amin'ny fampisehoana dia lamina ndraraha nalala izy ireo teo fa Andriamanitra no Andriamanitra fa ankehitriny inona no iandohany io aretin'io eny ny zava-misy voalohany fanalo zany alohany atongavany ho aretina tahaka anareo ihany zay fanahy talohanareo ho tonga olombelona ankehitriny aka ny Rahalahy Willet eto aho atao ohatra ry Rahalahy Willet za nisy fotoana zasy anao tsinitsininy avy eo ny zava-nisy voalohany nanome fiainana antsika Andriamanitra ary andeha raisina ohatra raha raisiko ny vatanao zao rivo zao ny nanaovananao dia andiana sela zay akambany atôma ary eto ndray androany dia horavy reo ataom'ireo raha to maharitry Jesosy iverineo ianao ho toy izay na izy ianao tany am-boalohany fotsiny izy ireo iverinao amin'ny rivotra fa rehefa miverina ny fanahinao dia iangona ikambana indray ireo ataom'ireo miaraka amin'io fanahy io ka moka Rahalahy Willet hafa indray mitovy amin'ity anankiray ity saingy tanora teo amin'izay nahatsara azy indrindra rehefa mihoatra ny 5 taona eo ny olona iray dia mahita ketrona vitsivitsy ambany masony izy misy volofotsy vitsy mipotra tsy maintsy zay satria manentsika anareo ny fahafatesana ary hitondra anareo zany raha iandroany na to inona maizy anareo aka anareo zany saingy tsy kelikely ho tafiditra amin'ilay tsy hahalany ianareo ary Andriamanitra namoaka anareo eo amin'io tsy hahalany io fa tafiditra eo amin'ny tsy hahalany ianareo eo efa saiko azony fahafatesana anareo ary nieto nefa azo anareo zany tsy oely fa eo ny zavatra azony fahafatesana tao tonga eo amin'ny tena fahalehibiazana zany ary eo dia rehefa natao zay rehetra azo natao rehefa nanome anareo zao fiainana zao Andriamanitra ka teo amin'izay nahatsara anareo indrindra tamin'ny 7 teo rehefa ho eo fitsangana anareo dia iverina toy zay na izy anareo 7 taona mihitsy na 5 talohany nakany fahafatesana toerana anao zay rehetra azo natao fahafatesana aka toerana eo zany saingy iverina toy zay na izy anareo mihitsy anareo ankehitriny raha tontsy raharay amin'ny selanareo ao amin'ny vatanareo andeha ho raisitsika zany eto sela miampisela no nanaovananao sela miampisela ary zarazaraina eto amin'ny lampiazo zany fa aorin'ny sela tsy raharay amin'ny vatanao dia ho tonga eo amin'ny tsimoka kely madinika zay ny atomboanao ianao zay tsy afaka ho hita amin'ny maso aranofo tsy maintsy eo ambanin'ny fitaratra mampitombo ny ijerenareo an'io efa nahita tsimokaina teo ambanin'ny microscope ny tenako toy ny tady kely madinika ny endriny ary ny zavatra manomboka voalohany dia ny taolatehezana mitovy amin'ny tonona madinika zany zay ny sela kely voalohany miampy eo amin'ny sela iray ankehitriny raha ilaiko ny maka ny singa na sela kely zay ny aviny tsiraray aminareo io sela madinika kely iray tsimoka inona moa ny tsimoka ny tsimoka dia sela kely madinika zay kely indrindra fa inona manaraka an'io koa ny zarazaraiko avokoa ary ny maizy anao hatreo amin'ny sela kely anankiray io nefa tsy mbola nahitanao aho eo ireo selanao mipetraka eo fotsiny no azoko avy eo ny zavatra manaraka ireo selan-drasy ireo selan-nofo zay maizy anao mipetraka eo avokoa zany nefa tsy mbola azoko ianao koa tonga eo amin'ny tsimoka iray ary aho fa ho zaraiky io sela kely io ankehitriny aiza ny misy anao tanareo ny fiainanao fa ny fiainana no manao an'ilay sela voalohany zany hoe ilay tsimoka avy eo ny zavatra rehetra dia araka ny karazany ny alika araka ny alika ny vorona araka ny vorona ny olona araka ny olona miamitomboisa reo sela miampisela dia tonga eo amin'izay maizy anao olombelona ny fitombony isan'ny sela eny efa voalahitr'Andriamanitra nisy n'io araka zany
fa eto ahoanany amin'ny homamiadana andesika iresaka kely ny aminy Now God gave you ankehitriny your life. nomen'andriamanitra anareo ny fiainanareo andeha atao hoe etony misy anareo androany tia tsy misy zavatra ny tanako nefa mety isy homamiadana ny tanako ndray androany Well, how'd that fa ahoana cancer get natongavany there? homamiadana io teo andeha jerena hoe ino io homamiadana io koa andeha ho zaraintsika io Let's go take him. andeha ho raisitsika zany eny andiana sela ihany koa io Do you know that? fantarareo ve zany Remember, cataract ny ain't fifotisana no ny katarakta ireny zavatra rehetra reny de sela They don't have no form. tsy manana endrika manokana izy reny mivelatra ny sasany amin'izy reny ary manana endrika ala ny sasany ary ny sasany toy ny somary mitsipitsipika ny homamiadana mena mitovy amin'ny tady lava mena manivatsiva eo ary ny avy eo misy ny homamiadana mavokely izay maka toerana matetika ao amin'ny nono bevavy toy ny atotan-javatra fisaka mifanaingina zany de miparitaka avy eo ary mitomba amin'ny toerana rehetra izy reo tsy mitovy bika matetika ny fivotosana fa misy toy zao misy lava misy boribory lavalava sy ny sisa tsy manana endrika manokana izy reo satria avy amin'ny fanahy Which has no zay form. tsy manana endrika But it's a developing nefa of sela cells. miamitombo isy izy reo It's a bunch of cells. andiana sela maro io andeha atao hoe ao anatinareo ao am'izao fotoana zao dia misy fivotosana na homamiadana zay sela mitombo isy mitombo mihinana zany tseditra ny ainareo ao anatinareo avy amin'ny fikirinany rano ivelomany ny katarakta de mamelo ny ranonjavatra masonareo ka mitombo eo amin'io mandrakotra eo zany akatony tsy ahita ny masonareo Some of them comes in the tonga eo ny sasany amin'izy reny nefa tsy mbola toy ny raboka zay tonga toy ny tsimoka madinika kely fotsiny tsy ny abe ny jerena fa tsimoka mitovy abe am'izany any ny avian'ny elefanta ny avian'ny parasy hitanareo tsy ny abe ny tsimoka ny jerena fa ny sasany amin'ireo maka endrika vatana ny sasany tsy maka ary ny sasany tsy akao amin'ny sela mihitsy sasany tonga fanahy mampahory ny aina we'll try to get that ezaka sika ny andrainy io ampahany io ajanoko an'ny apisy solakandro io ampahany io raha azoko atao ny aviany fanahy ny aina io ary ny fomba hidirany eto eny resakaiza tsy avy amin'ny karazana fijery psikolojika na nambarako an'izao efa taona maro ny fanereserako tamin'ny Demonolojia fantatrareo zany raha fantatrareo mantsiny amin'io rehefa tapitra ny fivorikariva what goes on. hoe inona no mitranga matetika Don't know, remember. tsy anareo zany Come against the tsaroa fa rehefa tonga eo inareo mba anohitra fanahy ray dia tsaratsara ho anareo ny malala ny zavatra ambaranareo aza makeo fotsiny ka manaonao foana satria tsy asoa mihitsy zany saingy rehefa tena ilainy demoniany akatoanareo dia fatany zany tsy miankina amin'ny amafinika ataonareo tsy miankina amin'ny amaro ny diloila ataonareo ilay zavatra ao ambadika ao no ekeny dia ilay fahamarinana nilaza tamin'ny fotsiny Jesosy hoe mivoa hitanareo Remember the disciples. tsaroa fa nitabataba be ireo mpianatra sady nanao fihetsiketsehana ka niezaka ny amoakan'io sy ny sisa hoy ireo nahoany zay tsy navoaka azy hoy izy noho ny tsy finonareo Said, come out of him. hoy izy mivoa aminy dia lavo ilay zazalaka ny fanitsitona mafy tsy mbola nisy toy zany hitanareo They recognized the na fantatra ny fahefana izy ireo Look at those boys down there. jereo reo olona teo reo reo prireo nahitan'ny Paoly namoaka demia o reo mavitan'io koa zay rehetra zanaky misorona vitsy So they go out and said, we dia can't nakeo stop izy reo ka them. nanao hoe vitanay ny amoaka demia asa 5 nakeo amin'ny lehilahy ray voan'ny krisy ny adrobe izy reo nanao hoe mampininanao amin'ny Jesosy zay mivoa amin'ny olona demia eny amin'ny anaran'i Jesosy toriny Paoly olona demia eny fantatry Jesosy ary fantatry Paoly fa mba izy ianareo You know what happened? ary fantatrareo zavanitranga Jumped on the man. tsamboatra tamin'ireo le lehilahy nanatritra ny fitafiny ka izy reo mihitsy ny voan'ny krisy dia nandositra nyvoaka teny amin'ny arabe mbola velo zany demia zany amin'izao andro zao So there is a lot of ko dia maro ny fanaticism in fanatisma the church. fiangonana ny eto zao arivo zao There's a lot of fanaticism maro ny in the fanatisma land misy today eo amin'ny called firenena divine ankehitriny belief na that tsona ought hoe to be fanasitranana shut avy amin'Andriamanitra zay tokony ampanginina out. That's what brings zay reproach zavatra zay no upon the mitondra real henatra eo cause. amin'le antony marina That's why you have such a zay ny hard antony isiny struggle. zavatra There's a lot manahirana of ny teny stuff called maro religion ankehitriny reo today zavatra natsona ho that ought to be fivavahana shut zay out. tokony ampanginina Nothing but cause. That's what fitokoana makes the fotsiny izy true reny church of God zay have no such a isan'ny hard zavatra struggle. manahirana amin'ny fiangonan'Andriamanitra But we're America. saingy Amerika sika That's the way it is. hitanareo ary zay ny fomba tsy maintsy isy Says the milaza Andriamanitra fa miara-maniry ny vary sy ny azo madady ary ny sonkosonko aza mitady ny hanombotra azy ireo avelo ihany zany iaraniry fa ny vono no ahafantaranareo azy no fruits. eo am'izay tsy misy vo eny tsy misy aina eo tsy misy na inona na inona eo Now watch this. ankehitriny jereo isely io Let's say for instance, andeha atao hoe ohatra all kinds of matetika red hita ao amin'ny kibo amin'ny vehivavy no mamiadana mena no ireo ratra ara-pananahana sy ny sisa eny Now that andeha tsika ndray an'io zavatra io eto ny am'ireo selany io homamiadana io now cancer. eny ny homamiadana ny zavatra rehetra eo amin'ny aranofo dia maneho ny endriky ny ara-panahy fantatrareo ve ny am'izany ny zavatra rehetra eo amin'ny aranofo dia maneho ny endriky ny ara-panahy na ino zany na inona For instance, like ohatra this. tahaka zao rehefa When we're born in the rehefa body of teraka Christ, eo amin'ny tenan'i there's Kristy three isika elements that dia misy take zavatra place telo on ilaina earth. mba isiny fahaterahantsika That's the three ary elements zany that dia ireo came out of zavatra the telo life nivoaka of teo Christ amin'ny when ain'i he Kristy died. fony maty izy There come from his body izao no nivoaka ny vatany water, rano blood, ra spirit. fanahy marina ve zany Three elements.
zavatra telo ka zay no zavatra andalovantsika rehefa nateraka indray: fanamarinana, fanamasinana, batisa amin'ny fanahy masina. Eny afaka isy eo amin'ny asa iray zany rehetra zany, nefa ilaina ny nefa afaka voamarina nareo nefa tsy mamasinina. Afaka iny tombo Jesosy Kristy anareo nefa mbola miaraka amin'ny fahalotonareo eny aminareo hatrany, nefa azonareo tokoa ny mivelona hoe voamarina no sady manana fiainana masina fa tsy manana fanahy masina. Hitanareo ny baiboly Jaona voalohany 5:7 milaza fa misy manambara ny an-danitra: ny ray ny zanaka ny fanahy masina, ary ny ray ny teny ary ny fanahy masina dia ilay zanaka, fa raha ihany reo telo reo. Ary misy telo izay manambara eto tany: ny rano, ny ra ary ny fanahy, fa mifanaraka izy ireo, tsy hoe ray fa mifanaraka. Tsy afaka hanana ny ray ianareo nefa tsy manana zanaka, tsy afaka hanana ny zanaka ianareo nefa tsy manana fanahy masina, satria tsy haisarahana izy ireo. Ray, ny trinité dia ao amin'ny ray. Tsy reko manodidina eto io saingy renareo manerana amin'ny firenena zany, isan'ireo zavatra tena mampifanolana indrindra eo amin'ireo andiana pentekotista io zavatra anankiray tsotra io. Fanangoniko ny lohan'izy ireo sady niprofoko taminy fa mitovy ihany ny zavatra inoan'izy ireo. Ny devolony nakeo anivon'izy ireo dia izay fotsiny. Raha io fiangonana pentekotista lehibe io no anaran'ireo fombafomba kely ratsy ireo ka ampiray ny tena ny kambana mba ho fiangonan'Andriamanitra voatady dia ho tonga ny fampakarana. Saingy raha mbola vitan'ny satana ny azona azy ireo misaraka dia zay ny fomba fanaovany azy. Nefa tena zavatra mitovy mihitsy no inoan'izy ireo. Hoy ny anankiray: zao ty, hoy aho, raha ty io dia ty ry, koa dia zay ary, koa mitovy ihany io rehetra io. Fa dia zay ary, ao amin'ny trinité telo ny amin'Andriamanitra io. Eny misy ny Andriamanitra ao amin'ny mahiray azy dia Andriamanitra ray, zanaka ary fanahy masina. Ankehitriny tsy nilaza sika hoe reo andriamantsika tahaka ny mpanompo sampy, fa ny andriamantsika. Hitanareo, na endrika telo ny sehoan'Andriamanitra. Ankehitriny Mario, eny ao amin'ny trinité ihany koa Satana, ary ao amin'ny trinité ny fahefany. Eny nefa Mario, indroary fa ny rano, ny ra ary ny fanahy no mamoaka ny fahateraham-bavao. Tsy marina be zany? Eny jereo, zay no maneho ny fahateraham-bavao. Inona ny maneho fahaterahana ranofo mialohan'ny aviany ny fahateraham-bavao? Eny ianareo reny, rehefa teraka ny zazakely, inona ny zavatra misy voalohany? Ny rano, aveo ny ra, aveo, hitanareo, zay ny sy ny fiainana. Hitanareo, sy ny le olona: rano, ra, fanahy, koa ny mamiadana. Andeha resaka mikasika azy amin'ireo 10 minitra sisa ananantsika ataoko fa zay. Andeha sika iresaka ny mamiadana mandritra ny 10 minitra eo. Inona io zavatra io? Inona no endrika asehony? Mpihinana fatin-javatra aloha izy io. Ny volotoro no endrika asehony. Mihinan-javatra efa maty, ary tonga avy amin'ny ratra matetika ny mamiadana. Eo amin'izay misy sela voadona ka misaraka amin'ny hafa. Fa misy sela kely anankiray azony fiamoranao. Oh, teny mavesatra ho an'ny batista zany sa tsy zany? Eny ary, nefa ny emotro zany io sela io. Batista mino fisin'ny fiamorana. Nisy nanao hoe tany amin'ilay fivoriana tany Arkazasy indray andro iny, hoy izy: ry Rala Branham, hoy izy, nazerianina io zay nazo fanasitranana teo aminy nandeha namakivaky ny tanàna izy sady nataony teny antsony ny teny. Hoy izy: fatatrao moa, hoy izy, fony tonga voalohany aho, hoy izy, no heveriko fa reko ny toro-tena ianao dia noheveriko nazerianina. Hoy izy: aveo hitako fa pentekotista ny akamaroany olona, ary nisy olona niteny tamiko fa pentekotista ianao nefa dia milaza ny tenanao batista ianao eto. Hoy izy: tsy azoko zany. Hoy aho: o moro zany. Hoy aho: pentekotista nazerianina batista. Marina zany. Eny ary, fa iray sika ao amin'ny Kristy Jesosy amin'ny alalan'ny fanahy masina ka mahatonga antsika ho ray. Marina zany. Ankehitriny Mario, azony fiamorana io sela kely io. Rehefa potika zany dia manomboka tsikelikely, misy an'ireo tsimoka kely hafa mihazakazaka makeo ka mamony aina eo, ary zay no iaviny nana eo amin'ny fery. Ireo no miaramila kely madinika mitolona ho an'ny ainareo. Mihazakazaka eo izy ireo mba anohitra ny poziny io ireo hery demoniaka zay miezaka ny vangonga eo. Dia folo eo ny ainy, zay no isin'ny andiana miaramila kely maty izy ireo. Io nana ao amin'ny ranareo zay ao amin'ny fery no manolotra ny ainy mba hamonjy ny anareo. Eny, raha vao misy sela kely ray voatosika aho ka manomboka manao ny ataony io demonia io, dia manomboka mitombo zany, manomboka miamaro ny selany. Eo am-panorenana vatana izy io, mitovy mihitsy amin'ireo zazakely ao ankibonareo na toy ny nataonareo tao amin'ny reninareo. Sela miampy sela, sela miampy sela, miampy sela ao amin'ny toerana rehetra, etseroa. Tsy manana endrika mazava toy ny olombelona araka ny karazany fotsiny izy ireo, fa na ray fotsiny ny aviany zany dia mitombo fotsiny amin'ny toerana rehetra. Ary sela miampy sela no atombony zany, sela miampy sela. Ary eo tsy ela aoriana zany anomboka iaosy ianareo ka tsy ary tena marary, akany amin'ny dokotera ianareo. Ary anao fitarafana any aminareo izy, mety tsy hitany io. Raha hitany mety ho didiny haly zany. Raha vitany andidy tsara an'io dia tsara, azon'ilay izy. Fa raha tsy voadidiny tsara zany hoe raha ao amin'ny tenda na ao amin'ny toerana tsy ahafahany mandidy tsara an'io, dia isy ampahany kely amin'io velona hatrany.
hitanareo satria dia tsy ohatra hoe tapahana ny tananareo de milamina any amin'io na nytoy zany na tapahanareo nytiako ambara raha ho tapahana le ampahany tena misy an'io ka avelanareo ny tananareo eny de tsy ho velona zany nefa hitanareo tsy fiainana mitovy am'le anananareo io ery de miaka perinasy io areto mario miantsonareo azy reo ny dokotera de miantso azy hoe omiamiadana andriamanitra miantso an'io demonia jereny misy ankehitriny raisin'izy ireo fotsiny aftaiza noho ny avian'ny teny hoe omiadana zany de avy amin'ny teny latina zay nampiasaina teo amin'ny fiteny ara-medikaly zay midika hoe foza ny foza zay hitanareo eny amoron-dranomasina ka manana tongony be deabe de zay fomba zay no ataon'io tonga lavitra zany mivelatra be ny teny hoe omamiadana dia foza fa miditra eo zany ary mihamazovana ka mitseritra rara karaky ny partahany toy ny orita nantoy zany fa ny fivitosana ny katarakta sy reo aretina hafa ny tsirairy am'ireo dia avy amin'ny tsimoka ary ilainy tsimoka io ny ho tonga vatana ary alohan'izany ho tonga vatana ilainy ny ho tonga aina alohan'ny afahany mahariny na hiparitaka ka amokasela maro hafa dia ilainy ny ho tonga aina tsy marina ve zany koa taiza ny aviany omamiadana io izy taiza ny aviany zany nisy fotoana zany tsy teo aminareo nefa mety eo aminareo zany ankehitriny taiza ny aviany zany aina hafa amin'ny ainareo io mivelona ao anatinareo ary mampahory zany mikiky ny ainareo zay no antony antsony jesosy an'izany no demonia androbe ny antsony izy reo azy ankehitriny hoy ireo androbe eny ny androbe ao amin'ny baiboly de natsony jesosy ho demonia rehefa tonga teo io lehilahy io niaraka tamin'ilay zazalahy mpianjera amin'ny tany sady nisy farora-bava sy ny sisa ho izy manana demonia izy ary matetika izy no mianjera ao amin'ny afo ao amin'ny rano eny nomena izy ireo anarana voafatiny zany hoe androbe nefa demonia io ary jesosy ry demonia mivoa amin'ny zazalahy marina zany eny matetika ny androbe de vokatry ny olana ao am'vo mety ho azonareo ny am'izany aty orina kely hitanareo zay no miteraka androbe ny uremi ankehitriny mario ny am'izao fa io sela makatoerana eo io dia demonia iray manolo-piainana izy mitombo zany ary mialehibe hatrany manana dido tanterahana izy io de niaka ny ainareo zay no antony nanorany devoly azy ampiaina ny androm-piainanareo tsy hatratra ny fitopolo taona ankehitriny miarahaba ny dokotera rehetra ao eny tompoko ny siansa medikaly rehetra andriamanitra nehita azy reo ny amin'ny fanampiana omen'ny olona marina zany inona no nataonareo zay eto antany raha tsy eo zany misaotra an'andriamanitra ny amin'ny siansa medikaly misaotra an'andriamanitra ny amin'ny fiarako raha tsy namela ny siansanao fiara ho andriamanitra de ho fotoatsaritra ho any andeha tongotra treto ny amin'ny azavana omen'ny herinaratra sy ny amin'ny savony anasako tanana ary ny amin'ny akora iborosikinifo zany tokoa misaotra azy aho ny amin'io rehetra io satria avy amin'ny andriamanitra ny zavatra soa rehetra nefa avela ho anambara aminareo fa tsy misy fanafody na dia kely aza ka efa nanasitrana aretina ary tsy misy dokotera na de ray aza raha tsy hoe ny amby fotsiny izy fa zay tena dokotera de anambara aminareo fa tsy milaza tena ho mpanasitrana izy ao am'ireo maioprala maro aminareo efa indrona intelo na de diny izy ireo ny am'ireo marary nivoaka fitao tsy nety sitrana novakinareo ve ny reader digest lay nivoaka tamin'ny novambra firy namaky an'lay nivoaka tamin'ny novambra lay latsoratra mikasika atao amin'ny reader digest hitanareo fa nampiantso ateo izy ireo ka nanadiady ny amin'io zazakely efa nataon'izy ireo faty io hoy ireo tsy afaka izy zany nefa niteny tamiko ny fanamasina ka nanambara tamiko ny fomba hitrangaly lay zavatra ary nitrango zany eny ary koa nampiatso ateo izy ireo ary eo ambony kely ny varavarana nisy any jimisy ireo maio reo matetika misy solaitra be tokoa manao hoe tsy milaza tena ho mpanasitrana zay milaza ny tenana io manampy ny voajanahary fotsiny zay anankiray ihany ny mpanasitrana de andriamanitra izy ireo ny tena maindrindry eto tany eny misy miambo vitsy hitatsika eny marina zany misy mpitoroteny miambo vitsy ihany koa hitatsika eny ary koa ahitanan'io lafiny roa mario fa izay olona rehetra milaza tena ho mpanasitrana dia mpanao anganongano satria tsy hainy atao zany satria hoy ny baiboly zaho ny tompo zay mamela ny elikao rehetra ary manasitrana ny aretinao rehetra efa tao amin'ny toeram-piasana maro aho ary tao amin'ny broko nisy tamin'ireo dokotera mahaindrindra manerana firenena samihafa tonga tao tsy fantatrareo ny fiainana miafina entin'ny olona rasakaiza ka malala ny zavanisy sy ireo zavatra tsy resako ampabe maso lehilahy maro ny tonga moramora ary aza mieritreritra hoe tsy betsaka ny mbola nikodemosy eto tany azo antoka fa misy zany amanarivony izy ireo mijery an'io izy ireo ary tonga eo amin'ny fivoriana mipetraka eo sady manao t-shirt na mitovy amin'izany nefa manana anaram-boninahitra tsy ampozonareo mipetraka eto amin'ny fivoriana mihitsy misokisoky eo izy ireo afaka andro vitsivitsy ka mampiantso mandrindriny ary maniraka olona angataka fiainana manokana ka mipetraka
eo mihitsy ary manao hoe raha labranam inoko fa marina zany olombelona tahaka atsika ihany izy ireo zany tokoa ary niriny ny olona tsirairay dia nijery ny anakoatra n'izao sarona maizy izao ny any fa ilainy ny amaky an'io ndray androany fa reo omamiadana sy reo sasan'ireo dia tena demonia maka endrika ao amin'ny vatana nofo mahazo vahana manala ny anareo endry raha anao tahaka ny dokotera aho raha vitako ny anapaka zany ametraka azy eo amin'ny tany na ohatra andeha atao fotsiny hoe ny tenanareo mihitsy no mamiadina eto tany ankehitriny indro ny fanasitrana avy amin'Andriamanitra raha tiako ny alanareo araka ny fomba fanao ny dokotera dia hokikisako tsy ampijanona ny vatanareo na ny zavatra fa mandrapahatonga zany tsy hita intsony eto tany dia tsy hisy tsony amin'io toy ny fanalany dokotera ny fivotosana ao aminareo ihany saingy raha niendrika hita eo amin'ny fanasitrana avy amin'Andriamanitra raha ianareo ilay omamiadana dia andidiny ianareo ivoaka ao aminareo aho fa mbola eo foana ianareo ho niala taminareo ny ianareo fa ny vatanareo no eo toy ny nateo azy ihany ankehitriny zay no antony hoe ny fijery sy ny fotoana no tena fahavalon'Andriamanitra ratsy indrindra eo amin'ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra tsy fantatro na efa ndresaka an'ireo zavatra eo tamin'ny fivoriana raha Baxter petraka na nazavany taminy sy raha Boisfort ombenimben'ny saingy izao ny zavatra mitranga isalasalako ny hoe maro ny olona mahazo an'io satria afaka fotoana foy dia manomboka mahita olona miverina eo nareo manao hoe voaraiko ny fanasitranana raha labranam nandritra ny 2 na 3 andro saingy dia rain'Andriamanitra fa niala tamiko zany hitako zany ataoko fa noho ny tsy nametrany izy ireo tsara ny fivoriana araka ny tokony izy io tsy mahazo ny olona nisy lehilahy maro tonga teo amin'ny lampiazo zay tena jamba tanteraka nisy omamiadana na katarakta teo masony nefa namaky an'ity baiboly ty tao aoriana ny vavahanao azy ireo nandeha tsara nefa jamba tonona izy azy tamin'ny voalohany afaka telo na efatrandro inona no nitranga malala ny rehetra fa rehefa misy aina mivoaka avy ao amin'ny nofo anankiray dia mieny zany mandritry ny fotoana fohy tsy zany ve moa ve nisy olona eto ka efa namondera na mivavy na zavatra toy zany zany tokoa eny ary lanjao zany anio arivo ianareo mpiazy eto na ianareo sakaizako vonoy le dery ary ataovy eo amin'izany ambarao amin'ny hafa ny lanjany arao maso ny apitsy maraina dia ilatsaka alivatra maro tamin'izay na izy azy izy rehefa maty ny olombelona ilay mpikarakara faty ny zava-misy voalohany esorony solonify na ny maso na izay mety misy eo esorony ala satria mieny io ka hanosika an'izany ivoaka satria miena ny vatan'olombelona ny vatana hafa rehetra dia miena rehefa mivoaka amin'ilay sela ny aina dia manomboka mietry sy miena zany zay no ataony mandritra ny 2 reo avy eo dia tomboka be zany raha misy alika kely voahitsaka eny amin'ny arabe avy aloha izy hijanona eo masandro mandritra ny 3 andro eo dia jereo zavatra hitranga ho alika lehibe tsy mbola misy oatra zany mihitsy io mitombo fotsiny abeny tsy marina ve fa zay zavatra zay ihany no mitranga rehefa ny demoniano mivoaka amin'ny olona marary amin'ireo andro voalohany o salama tsara avy eo manomboka anao hoe marary tsy mbola nisy toy zany ah niala le fanasitranana nananako azo antoka toy ny nanalany ny finoana io ivoaka no amerenany tsy finoana zany ray ao toy ny famonono ny finoanan'io ny tsy finoana no manangana azy o Jesosy raha mivoaka amin'ny olona ny fanahy maloto dia mandeha any amin'ny tany tsy misy rano izy ary miverina miaraka amin'ny demony fito hafa ary atseo le lehilahy mpife an'ilay trano mba hiambina ny varavaran'io dia hiditra avy trany ao izy ary le lehilahy mpife ny tranonareo dia ny finoanareo izay milaza hoe mijanona lavitra zany izy io fa jereo hoe toy ny marary zay efa sitrany fa matetika raha tsy hoe fagagana miavaka zany fa zavatra roa samihafa ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra sy ny fagagana zavatra anankiray ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra ary zavatra hafa ny fagagana fa matetika ny eo amin'ny fanasitranana avy amin'Andriamanitra rehefa mivoaka ilay fanahy maloto ny demoniano mamiadana rehefa miala amin'ilay olona zany eny na andeha atao hoe andray zavatra zay ahafahanareo ahita maso azy kokoa sika horaisiko ny katarakta inona no mitranga rehefa io lehilahy io raha atsikaritra olona jamby ianareo tsy fantatro na efa nisy an'izany hatreto teto amiko na tsy maso voan'ny katarakta mampiandry azy ireo fotoana vitsy aho nahoana mba anomboka isy io fiainana io lazaiko izy ireo mba iverina ijoro vavolombelona aminay ola afaka mahita tsara izy ireo ola fa afaka mahita zavatra eny za fa ina ny olana lasa le aina miena ny vatan'ilay katarakta fa anao toy zany io mandritry ny andro vitsy dia hoe salama tsara dia manomboka marary andoha izy ireo afaka fotoana fohy tsy mahazo aina tsara intsony mifony apitsy maraina niverina jamba misasana anao hoe nietanetana fotsiny anareo io andehanao olirolery io no napetanetana anareo aza mino an'izany lainga ny devoly io raha mino an'izany ianareo dia iverina jamba avy hatrany fa raha mifikitra trany fotsiny anareo hoe tsy tompo mino ao dia inona no mitranga eo itomba be mandritry ny fotoana iray io vatana io mandrakotra ny fahitanareo indray zany itomba be io miamiadanao amin'ilay vatana io dia indro fa anataina sy jalo mafy indray ianareo avy eo ianareo dia arary mafy arary indrindra nahoana mbola eo io vatana nofo maty lehibe ao anatinareo io efa maty
iverina any amin'ny dokotera anareo ary ilaza izy hoe ô fadalany zany mbola io lay omamiadana hitakeo zany zany tokoa eo zany saingy efa maty io. Halleloja. Ankehitriny ilain'ny fikorinany raha ny manadio ny vatana isaky ny tempony fo manosika raha makany amin'ilay vatana zany ary analany fery io mazava ho azy amparary anareo zany. Ahoana raha toka misy vongankena ao aminareo ao mitovy alava amin'ny menarana na zavatra lehibe toy ny fanondronareo miantona ao anaty ao nefa maty zany io vongankena maty miantona ao anatinareo io nefa eo ampalovana. Fa mazava ho azy ilain'ny fikorinany raha ao aminareo no iazona zany madio arakaraka ny mampikorina azy nefa misy vatana maty lay zavatra miantona eo satria efa niala tamin'ilay aina. Ny herin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny finoana no nandrokan'io. Ny demonia zany tsy maintsy miala io saingy zao no antony tsy nandray fampianarana ny olona lasa izy reo ary miala amin'ny lalany eo mihitsy anefa demonia teo io mba akafanapahana ndray rehefa manambara zavatra aminareo eto amin'ity lampiazo ity amin'ny alalan'ny fanahiny Andriamanitra rehefa eo ambany tsindrimandry ianareo aza misalasalany amin'izany raha tsy zany dia isy zavatra ratsy indrindra azo anareo izy satria ho Jesosy ny faran'izany olo zany dia ratsy mipito lavitra noho ny voalohany. Tsy marina ve? Raha mivoaka amin'ny olona ny fanahy maloto dia mandeha mitety tany tsy misy rano izy miverina miaraka amin'ny demonia fito hafa koa aza ho isan'ny tsy mino mitoeratrany eo amin'izany. Ataovy avy eo am-ponareo zany ataovy hoe tsy sanatria tsy hozongozonao na toy na makarary ahy tsy misy ifandraisany amin'io zany ary tampotampoka eo azo haina indray ianareo andeha tsara ny rehetra eo. Hitanareo efa maty zany ny fandidina zay mety ho nanalany dokotera an'io taminareo mbola ao aminareo ihany io fivotosany io saingy tsy misy aina ao aminy. Hoy ianareo lay aina ao amin'io raha BRANHAM manala ny aiko ve zany tsy toboko io aina io dia hafa amin'ny ianareo. Vao nasehoko anareo fa ianareo dia aina ary tonga vatana ary iaina io ka tonga vatana fa ianareo avy amin'Andriamanitra fa io avy amin'ny devoly. Hitanareo ve tiako ambara demonolojia koa tiako hitanareo hoe toy inona ny endriky zany rehefa eo ny tena ka mijery an'io. Ola mialatsiny aho efa saika amin'ny telo sasany zao mialatsiny jereo sakaizy. Zay ny zavatra ilainy zao tontolo zao. Efa 7 taona aho zay no nampianatra eran'ny Amerika nanao an'ireny fivoriana fanasitrana an'ireny misy efitra tsara ihany ananako te hanomboka hitety firenena aho mba hampianatra ny baiboly ary ny amin'ny demonolojia mba hahafahan'ny olona lala ny tokony atao fa izay matetika no antony maheo amin'ny fivoriana azy ireo ka ny olona raha tsy malala ianareo mivoaka eo ny olona ary matetika eny tsarovy fa ny olona tonga eo ka ilaza fa manana fanomezam-pahasoavana fanasitrana avy amin'Andriamanitra. Ny fanomezam-pahasoavana fanasitrana avy amin'Andriamanitra dia efa ao anatinareo raha tondrotraniny ianareo no resahana eo. Ny fanomezam-pahasoavana rehetra dia miasa amin'ny alalan'ny finoana ary natohina fanomezam-pahasoavana manasitrana avy amin'Andriamanitra nanako inoko amin'ny foky rehetra zany nefa afaka hoeto ianareo raha tsy hananareo zany karazana finoana mitovy zany dia tsy asoanareo io azoko atao ny vavaka ho anareo mandritry ny ora maro herinandro maro volana maro. Tsy ireo mpitolo teny manana fanasitrana avy amin'Andriamanitra fa ianareo no manana fanomezam-pahasoavana ny fanasitrana an'Andriamanitra dia izay mino azo ho sitrana satria amin'ny finoana io amin'ny finoana ny asan'Andriamanitra rehetra dia amin'ny finoana ny fiadian'Andriamanitra rehetra dia amin'ny finoana. Tsy manana zavatra natioraly amin'ity tontolo ity sika. Ny zavatra rehetra eo amin'ny fiangonana kristianina dia asan'ny finoana. Jereo ny fiadian'Andriamanitra fitiavana fifaliana fiadanana faripo fanaovatsoa falemem-panahy famoram-panahy faharetana. Tsy marina ve? Ambony natioraly avokoa izy rehetra tsy misy natioraly koa dia tsy mijery andreo zavatra natioraly sika satria eo misehatra amboniny natioraly no iasantsika ary ny fomba tokana ahafahantsika mampiorina zany dia ny finoana eo amin'izay voalazan'Andriamanitra ho marina ary mijery ny tsity sika ka miantso ny tsy misy toy ny misy toy ny nataony Abraham fony izy nazony. Amen. Miantso an'ireo zavatra tsy misy Abrahama toy ny nataon'Andriamanitra hoe misy tamin'ny 100 taonany tsy niananany amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana izy. Azoko saintsainina ny amin'io ary ianareo hitako sara fa nyfondry amarain'Andriamanitra nilaza hoe ry Abraham hoy izy ry Abraham anananaka ianao ny fo Sara hoy izy inona no mba tsapanao Sara lasy vavy sika miangireto nefa ino tsy misy fivana fa voninahitra an'Andriamanitra ho azitsika io makata atijaza sy paingotra sy ny sisy mivonona eny ary lasa ny ray volana Sara inona ny tsapanao tsy misy fivana. Lasa ny heritaona ry Sara ahoana lay izy tsy misy fivana. Lasa ny 10 taona tsy misy fivana. Lasa ny 25 taona tsy misy fivana. Abraham raha tokony ahosy dia ny anahery hatrany izy na alala izy fa ho fagakana lehibe kokoa hatrany hatrany io satria nino an'Andriamanitra izy ka tsy niananany amin'ny teny fikasan'Andriamanitra tamin'ny tsy finoana. Hoy izy ho azontsika io fa indray maraina nanomboka ny alehibe ny kibo Sara ary teraka isaka kely satria nino an'Andriamanitra Abraham ary no heverino zavatra hoe nataony misy ireo zavatra tsy misy ireo
tsy tam'izay tsapany tsy tam'izay hitany tsy miakina am'izay tsapanareo ianareo na izay hitanareo amin'ny alalan'ny finoana io ary rehefa manonona zavatra Andriamanitra hoe na inona na inona angatanareo rehefa mivavaka ianareo de minofa efa nandray ianareo aza miala am'izany ny lazan'io Andriamanitra tsy maintsy fotoa araka izany amen ry demia finoana ny ray finoana ny zanaka finoana ny fanahy masina iray izy telo reo angorory re demia ary fony mpanota ampiofotrofotra ny rehetra ny finoanan Jehova marina zany ola zany tokoa manana finoana an'Andriamanitra izy jerena aza mizongozona aza miala eo lazan'io Andriamanitra fa ny demia inona izy reo vatana ara-panahy izy reo eny hoy dokotera voanoma miadana anareo voan'ny rapika anareo voan'ny katarakta anareo voan'ny pleurésie anareo voan'ny zao ianareo demia zany ainy io ary misy fanao mbatika io ainy io firy malala sy mahita fa ny mamiadana ny katarakta de misy fanahy zany misy aina ao amin'io fa tsy misy afaka isy aina raha tsy misy fanahy hitanareo ve koa tsy maintsy misy aina anoany izay miasa ao amin'io na de niazo aza misy aina ao aminy tsy vitany siansa rehetra eto tany ny anao tahona bozaka iray mba fantatrareo ve zany zavatra mitovy am'izany no ataony saingy tsy mety hitan'izy ireo ny raiki-pony aina Andriamanitra zany hitanareo hoy Jesosy tam'ilay azo voaozony ianao tsy manana voa ianao ka tsy anana zany tsony nandalo teo ndray izy ireo teo am'valora maraina teo io nandalo teo izy ireo tam'y 1:10 rehefa andeha sakafo hoy Petera jereo io azy io nalaza hatao amin'ny fakany zany nahoana ny teny mafy ny aina tao amin'io azy io Jesosy zay tao amin'ny fakany de maty ny vatany rehetra alleloia afaka hiteny mafy noma miadana hatrao amin'ny fakany io Kristy io de ho faty ny tenany rehetra mbola teo hatrany antonona izy azy ora maro tany aloha io azy io saingy hitanareo fa nanomboka ny raraka ny raviny avy eo de hita fa nanomboka ny endaka ny odiny ary nanomboka simbo zany andro serinandro maro tatio arina ary afaka fotoana vitsy dia tsy nisy sisa tavela intsony tamin'io azy io na dia kely azy alleloia ho mamiadana fivotosana katarakta na ny afako de hiala rehefa miteny Kristy nandroka demia izy ary nanao hoe androka demia amin'ny anarako izy ireo iteny amin'ny fiteny tsy mbola hainy andray menarana na isotro zava-mafaty tsy ampaninina azy zany raha metra tanana marary izy ireo de ho sitrany zany ty azo ve nareo mialatsiny aho raha ny azo nanareo adiny ray anitolakandro petraka eto tianareo ve ny tompo fa inona no hitranga ankehitriny raha manaiky an'i Kristy ho mpanasitrana anareo ianareo ka ino amin'ny fonareo fa isy zavatra hitranga aminareo ka mino anareo fefasitrana ino ve nareo fefasitrana aza vela mikitra zavatra hafa aminareo ny devoly mandrosoatra any any ry dokotera ataovy hoe ry dokotera ahoana ny endriny ao hoy izy fa mbola eo ihany zany fantatrareo amponareo ao fantatrareo ny zavanitranga zao aloha ilaza izy hoe fa inona reny nahazo an'io zavatra io de ataovy hoe jereo ry dokotera ambarako anao zao ny zavanitranga nanasitrana azy Jesosy Kristy marina zany nanasitrana azy Jesosy Kristy eny ary andesika anondrika alohantsika fotoana foy ry Lala Wilety ho sitraka ao ve ny aketo fotoana foy Lala ankehitriny raha eny an-danitra mankasitraka anao zay ny amin'ny rahan'i Kristy ary angamba ny mpanomponao indraindray tompo tsy nampiasa faindrena tamin'ny fitoriana lava loatra saingy matsiaro tena tahaka ny Paoly angamba aho zay nitory teny nandritry ny alina nisy zazalahy lava afy teny avaravara-kely ka maty fa io apôstôly io niaraka tamin'ny ten'Andriamanitra teo amin'ny fiainany nakeo izy ary nametraka ny vatany teo amin'ny zazalahy teny hiditra tao amin'ny ainaka velona indray izy Andriamanitra malalo tsapaka fa ny filetehan'ny masoandro ho an'ny zao civilisation na lehibe zao de efa ifarana efa lasa tokoa ny fotoana efa lasa ny atoandro efa miatsita ny aloko ny ariva misy azavana lehibe miposaka avy amin'ny fanjakan'Andriamanitra mba haka ny toerany eo amin'izao aspy tonga eto an-tany zao Andriamanitra eo tsapako fa miantitra isan'andro aho avela ho andro sy tompo ome oery aho ampio aho mba hanambarandreo famarinana lehibe reo amin'ny toerana rehetra ampio zay raha mpisy tolakandro mba hafady raha bebe kokoa ary Andriamanitra malalo tahio retim-piainy reto amin'ity tolakandro ity anio ariva rehefa mivoro amin'ny fivirina fanasitrana izy reo engany ny lehilahy rehetra sy vavy rehetra mba ifampitaona ka resaka anao hoe endrindro tsy misy salasalana intsony mazava amitsika hoe avy aizy zany zao fatatsika fa demia io ary fatatsika fa rehefa miala io tsy maintsy manaiky ny baikon'Andriamanitra izy voatery izy zay ny voalaza fahataon'Andriamanitra tsy maintsy miala izy
engany aveo ka iala eto ampifaliana izy ireo iraha voanonona fanasitranana ho antena ny tsisy aoka tsisy asakandalana azy ireo tsony fa andeha fotsiny ampinono ary Andriamanitra engany ty fiangonana kely ty sy re fiangonana niarany asy ireo mba anana fifazapana aoriana zao fivri zao tompo ka ho feno de feno ny trano ho manjatony maro ny fanahiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra ekeo zany raha eo engany ireo lehilahy sy vehivavy eto avy any amin'ireo firene-kafa sy ireo toerana maro engany izy ireo ka ampita ny afatra any amin'ny fiangonany ary engany ka anana fifazapana toy ny fahiny izy ireo ekeo zany tompo mamelany fahotana ankehitriny ampio izay mba ho mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen mantantena aho raha mbola mipetraka eto ianareo misy mpanota ve eto amin'ny ty efitrano ty androany ka anao hoe rahalahy Branham tsarovy ambavaka aho sitrakareo ve ny anangana tananareo misy olona mpanota ve eto zatsy Andriamanitra hitanao raha matoa misy ve Andriamanitra hitanao raha mise ianao koa Andriamanitra hitanareo mantantena aho hoe ianareo ve ho anareo zao hitanareo fa tsy mino ny fakanesana eo ny vonim-piano aho tsy hoe mitsikera ny hafa zay manao zany tsy mino ny amin'ny fakanesana eo ny vonim-piano aho ka miezaka ny anerin'ny olona hitanareo tsy misy mahay manatona raha tsy tao amin'ny raha izy hitanareo marina zany isitona azy nefa tsy araka sitrapony ianareo hitanareo nefa raha mandodona ny fonareo Andriamanitra dia ianareo ny olona manana tombony lehibe indrindra eto tany tsy ianareo tsotro zao hoe firy ny olona efa andresako